Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Izy no diso. Ko nahoana no terena hifonany aminy? Izay indray rehefa no lohatenin'ity video manaraka ity. Matetika antsika no mandrehan' izany fehezanteny izany. Misy ohatra ny ray aman-dreny sy ny zanaka miady. Dia ilay ray aman-dreny no tenenina hoe ndana mifamela amin'ilay zanakao dia tena midrikina mihitsy hoe za ray aman-dreny indray ve no andeha hifona amin'ny zanaka. Na koa hoe tena diso mihitsy ohatra ilay olona anankiray izy nangalatra dia niteneninao izy nefany olona lehibe anao izy na asa na mpitondra fivavahana izy sy ny ohatra an'izany dia noteneninao na hitsinao tamin'iny zavatra tsy mety iny izy dia lasa nisy fifamaliana teo aminareo dia vokatr'izay tsy nandeha nivavaka ntsony ianao ohatra na niala tamin'ilay toeram-piasana ianao na tsy fantatro hoe zavatra nitranga dia avy eo nefany rehefa miresaka amina mpanompon'andriamanitra ianao tozy ilay mpanompon'andriamanitra hoe mandehany ianao miavana aminy mandehany ianao mifonany aminy dia tsy manaiky mihitsy ny olona manao hoe fa ahoana no zany ndray ve no andeha andadilady any aminy nefa izy ny diso. Ny tenin'andriamanitra ravina raha jerevantsika ilay Matio toko fahadimy andininy fahatelo amby roapolo dia misy ilay tenin'i Jesosy manao hoe ary amin'izany raha mitondra ny fanatitra ao ho eo amin'ny alitara ianao ary eo no mahatsiaro fa misy rahalahinao manana alahelo aminao dia avelao eo anolohan'ny alitara ny fanatitra ao ka mandehana aloha ataovy izay hiavananao amin'ny rahalahinao ary rehefa miverina dia voatero ny fanatitra ao. Izany hoe eo izany ianao mahatsiaro hoe misy olona any tezitra aminao. Tsy misy resaka mihitsy hoe iza ny diso na iza ny marina fa misy olona fotsiny izany miady aminao tsy faly aminao. Dia amin'izay fotoan'izay hoe Jesosy hoe ndana aloha mandeha makany ianao fa aza tonga dia manao fanatitra fa mandehana aloha alamino aloha ilay resaka. Dia izay mihitsy koa no ambara amintsika ny amin'ny hoe tsy misy resaka mihitsy hoe iza ny diso. Izao ny zavatra tsara ho fantatsika, raha ohatra ianao ka mandeha makany amin'ilay olona ka mifona, tsy midika mihitsy ny izany hoe lasa marina ilay olona fa ianao ny diso. Ny fahadisoanao dia raisinao amin'izay anjara fahadisoanao tao anatin'ilay raharaha ary tsy maintsy misy foana tao. Na dia ataoko fotsiny aza hoe ny fomba nitenenanao azy, mety hoe olona ambony izy nefa nitsiratsirainao satria tezitra ianao tao anatin'ny fahatezerana dia niakatra ny feoanao. Na ray aman-dreny azy ianao tsy maintsy misy fahadisoanao foana koa tao, asany amin'ny hoe niteny mahery ianao na navita niteny nanozona ianao na tsy fantatro nisy teboka tsy maintsy nahadiso anao foana tao fa marina foana ny teniny Ntaolo manao hoe ny vy tsy mikitra ny rery. Dia vokatr'izay ilay fahatsiarovantena hoe netinisy fahadisoana nataoko izay tao dia nisy teniny Jesosy miteny manao hoe mandehana aloha fa izay zavatra tsy nety nataonao izay izany no andehananao hifonanao any aminy. Izay manokana izao raha ohatra ka misy zavatra mampifandritra ohatra anay mivady dia mifona mivadiko tsy midikako ho izany hoe manana ny raison ny vadiko izany satria izany mifona taminy fa mifona fotsiny aho noho ny amin'izay hoe tao anatin'ny fifandirana izy dia nisy zavatra nihoatra voateniko na zavatra nampalailo azy voateniko. Ilay olona avy eo afaka mety hifona izy mety tsy hifona izy fa tsy anjarako izay fa ny anjarako dia manatanteraka fotsiny alohany ity tenin'i Jesosy ity manao hoe mandeha mifona any amin'ilay olona aho satria netinisy fahadisoko tao anatin'ilay tantara tao. Afaka eo anatrehan'i Jesosy fa ilay olona indray raha hifona izy na hiavinavina izy na tsy fantatro izay reaction any any tsisy hidiranao izany fa ny anjaranao dia izay fotsiny amin'ny hoe mandehananao makany ataovy izay havananao aminy. Rehefa tsy manaiky moa izy tsy mandray anao izy efa afaka eo anatrehan'Andriamanitra ianao fa izay no adidinao. Raha mandray izy ara-pasoa ara-batsara tafita izany ny hafatra. Ary ianao koa anatin'izay rehefa mandeha makany aminy ka mifona amin'izay teboka nahadiso anao dia miteny koa ianao manao hoe mamela anazy koa ianao ny amin'izay nahadiso azy na dia tsy mifona azy izy. Mety tonga dia avinavina be no asetriny ary tena misy izany fa dia izao efa vita ny anjaranao. Andriamanitra ne manome rarin'ny olona manetry tena fa manohatra ny mpiavinavina rehefa mbarako eto foana izany. Ary tena sarotra io tena tsy vita io fa nefa dia izao raha miaraka amin'Andriamanitra ianao, omen'Andriamanitra anao ny hery, miaraka amin'ny fanahin'Andriamanitra ahafahanao manetry tena fa amin'izany fanetry tena izany no hanandratan'Andriamanitra anao. Aza miavinavina fa ny avinaviny fotsika tsy mitondra antsika makaiza mihitsy efa nambarako teto izany fa ny ampimpon'ny olona tsy mety hibebaka dia tsy mitondra anazy makaiza fa mitondra anazy makany amin'ny elo. Ka dia mila mandinika antsika ravana, averiko tsara izany fa mila mandeha foana ianao
na ray aman-dreny ianao a, na inona na inona toerana misy ianao a, satria tsy maintsy nisy fahadisoana foana atao fa mandany tena lalina, na dia andeha koa ny zavatra voateninao ny ohatra fotsiny aza dia efa iny ny fahadisoanao iny a, dia mandehany ianao makany a, dia mifona anao amin'ilay antsara fahadisoanao amin'ilay olona. Izay nitakian'Andriamanitra aminao satria nalahelo izy zany tamin'ilay anjara fahadisoanao miazindray iny a anahasoan'ny tompony fa tsy hidiranao raha hibebaka izy na tsy hibebaka na hifona izy na tsy hifona anahasoan'ny tompo izay a fa tsy hidiranao ka dia mirary soantsika ariavana ho an'Andriamanitra ny voninahitra amena.